Araka le sary famantarana hitanao teo dia ny météo indray ny arahanao amin'ity alina ity. Dia faly miarahaba antsika rehetra moa izany izay ekipan'ny Météo Malagasy. Tombotsika amin'ny sary azo amin'ny zanabolana izany. Raha ny sary no jerena dia misy an'ity ndian-drahona ity izay aty amin'ny atsimon'i Madagasikara. Io no antsointsika hoe front. Ka vokatry ny fandalovan'io dia somary hiakatra kely ny maripana indrindra aty afovoan'i Madagasikara ity. Fa ny mandrafitra ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny moa dia mbola alizay somary matanjatanjaka kely hatrany. Ka tahaka izao no mety ho toetr'androntsika rahampitso. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo iny. Endrika tandrifin-drahona kosa izany aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty, izany hoe aty atsimo atsinanana Nosy sy aty Vatovavy Fitovinany aty. Ny faritra sisa moa dia ho maina fa somary andrahona kosa izany aty amin'ny Alaotra Mangoro aty. Raha ny tolakandro indray no jerena dia mbola hitohy hatrany ny orana amin'iny faritra atsinanan'ny Nosy sy aty atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Fa somary izay sava izany ny andro aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro aty. Faritra sisa moa dia ifandimbiasana rahona sy masoandro hatrany. Ka tahaka izao no mety ho maripana vao vinavina rahampitso. Raha ny rahampitso izany dia 9 degré celsius ny farany ambany izay amin'iny Antsirabe iny. Fa manodidina ny 12 izany amin'ny afovoan-tany sisa. Raha ny tolakandro indray ny asiana topimaso dia nahitana fiakarany kely ny maripana indrindra aty afovoan-tany aty satria dia manodidina ny 20 izany. Fa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy no nahitana fidinany satria tafidina 22 mihitsy izany aty amin'ny Toamasina aty. Fa ny faritra sisa moa sady mafana indrindra dia mbola iny Maevatanàna sy Boeny iny hatrany. Raha handeha amin'ireto tanàna ireto anao izany hoe ndeha hiantsena anao na hanao tourisme na ze ataonao any fa tahaka izao ny toetr'andro hitanao any. Baliaka ny andro any Paris sy any Johannesburg ary Bangkok. Mpandimby rahona sy masoandro any Milan sy any Nairobi. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy ireto indray dia tahaka izao izany. Fandraisan'ny rahona sy masoandro hatrany any Port Louis, Seychelles sy Comores ary andrahona izany any Saint Denis. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa mameno fotoana rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko.